توافق فيا نو؟ توافق فيا نو؟ Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana refy androndra kely dia raina jesosy ary romena voninahitra ny tompoandriamanitra satria izy no nanome antsika tombonandro avelomana iainana aretsehana takozao azadiny tokoa ry hiavana malala ianareo zay mahita sy mandre ah amin'izao fotoana izao fa ny tompoandriamanitra no miantoka ny fiainatsika miantoka ny fahavelomantsika ary miantoka ny fahafatezantsika tia ny ho velona isika de velona tahako izao ary raha tia ny ho faty amin'izay tsika andao an'ity tany ity dia tsy mahasakana rehefa izy no manapa-kevitra dia tsy misy mahasakana ary zany no mahatonga matetika mampahiry olona hatrany an-trany hoe aza mba manadino ny misaotra an'andriamanitra raha nomeny tombonandro avelomana sy iainana aretsena takizao ianao manaraka izany fifaliana lehibe ho anay fiangonana refy androndra kely ny manolotra ny arahaba ho anareo tsiraray avy isam-batan'olona sisatrano ary isam-pianakaviana amin'ity andro androany ity ka ny firalintsoa entinay ho anareo dia izao engany ka atsapa sy ahita ny herin'andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanareo ianareo ao anatin'izao fotoana andrenesanareo ny afatra zay entina izao ka zay nataon'andriamanitra tamin'ny hafa dia mbola tononinay hatrany an-trany amin'ny anaran'i jesosy mba ho tanteraka eo amin'ny fiainanareo ihany koa fa mialohany hitondrako ny afatra azy amin'ity andrandroany ity dia anokana fotoana anaovana vavaka ny tenako ka dia aondreo nylohantsika rehetra tompoko andriamanitra ray malala la izy atr'izay atreako mandrakizay mandrakizay omenay voninahitra ianao fa nomenao tombonandro avelomana sy ainana retsehany izahay ka natratra ny androandroany ary nataonao mahita ihany koa ary manaraka an'izao fandarana ety fiangonana refy androndra kely izao tompo asehoy amin'ny ampanomponao sy ny olona rehetra zay efa eo potitry ny fahitalavitra ny famindrapo ny herinao magaga miasa ary hosoro manokana mpanomponao zay toerany afatra mba ho fahasoavana ho an'ny olona rehetra tokoa zay ho afatra entiny izao amin'ny anaran'i jesosy misaotra raha io amen eny ary tompoko ataoko fa efa tena vonina de vonina ianao ny andre ny afatra entinay dia tsinona akory zany fa nitony ny fampianarana zay nentinay taminareo tamin'ny heriny androany izany mino fa efa tena tsindrindona mihitsy ianao raha zavaina moa mikasikany amin'nyozana satria resaka ozina no netiko taminareo tamin'ny herina ary mbola hoetiko aminareo amin'ity androandroany ity dia tako izao momba azy io tsy anganoangano na rirarira ny filazana fa misy ny ozina fa tena misy tokoa a tena misy satria ny baiboly no manabary izany tahaka ny fisin'ny fitahina avy any an-danitra avy amin'andriamanitra ho antsika zanak'olombelona de tahaka izany ihany koa ny fisiana ozina zay mitatao sy mitambesatra eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona manamarina izany ny bokyny deuteronomy toko faraika ambe folo andiny fa enina ambyroapolo sy fafito ambyroapolo andeo vakina amin'ny anaran'i jesosy ilay teny indro aho mametraka ny fitahina sy ozina eo anyleonareo anio fitahina raha hoenonareo ny didin'ny tompoandriamanitra reo zay omeko anareo anio nefa ozina kosa raha tsy hoenonareo ny didin'ny tompoandriamanitra reo fa hivily ala amin'ny lalana zay asaiko andehananareo anio ianareo ka anaraka andriamanitra hafa izay tsy fantatra reo ny ozina ihany koa raha azavaina dia ery ratsy tsy hita maso zay mita tao sy mitambesatra eo amin'ny fiainan'ny olona tsy hita maso ny zava ny lay ozina fa saingy le zavatra ratsy entiny eo amin'ilay olona kosa de tena mivaingana sy azo tsapahitanana mihitsy ary araka ny fomba fiteriko moa dia hoe aza mba sendra n'izany ozony zany ianao fa tena ataony mamay ataony mangidy vava ataony verhevitra sy dabidalaka le mandra maty efa hitatsika tamin'ny heri ny heri moa araky ny nambarako tery aloha ny fisinjana atao hoe
ozina mpitondra fantrany sy fahaseranana ary ozina tsy mavelo tena fa ataony mandenjena sy mirenireny fotsiny ianao fa tsy mahita asa ivelomana mihitsy kanefa nytoana etsan-daniny mandroso de mandroso tokofo. Fa no jerentsika androany kosa de mikasika any amin'ny ozina miasa eo amin'ny fitiavana sy ny fanambadiana ary ny tokantrano. Aorianan'izay fanazavana zay a de anokana fotoana anaovana vavaka ho anareo aho ka na ozina mpitondra fantrana sy fahasiranana no misy eo aminareo, na ozina tsy mahavelo tena no misy aminareo, na ozina zay ho resako manaraky ity mikasika any amin'ny fitiavana sy ny fanambadiana ary ny tokantrano no misy aminareo, dia ivavaka aho ka anapaka sy anafoana izany. Ary nitaona anao sady eo mba ino sy resy lahatra fa Andriamanitra de hiasa ampiasa mpanompony mba ho fanafahana anao manoloana fisin'izany ozina mitatao sy mitambesatra eo amin'ny fiainanao zany. Toy zao ary ny fisehon'ity karazana ozina iray ity de ny ozina miasa eo amin'ny fitiavana sy ny fanambadiana ary ny tokantrano. Ho an'ny mpitovy aloha no asiako resaka voalohany, tsy avelan'ity karazana ozina iray ity atsangana tokantrano mihitsy ny mpitovo zay mbola fiasaran'ity ozina ity. Iaran'izany avokoa na lahy io na vavy io, ary tena hainy mihitsy ny manakana anao mba tsy ho tafaroso amin'ny lalan'ny fanambadiana ara-dalàna. Raha tokantrano maso aka mety ho averany any ianao, fa raha tena hoe tokantrano ara-dalàna ara-panjakana ara-dalàna vita fanamasinana eo anatrehan'Andriamanitra de tena hainy mihitsy a ny manakana, hainy mihitsy a ny manakana. Rehefa afaka ty amin'ny olona zao ny olona anankiray zay misy an'ity karazana ozina iray ity, de avelany iaraka eny, avelany iaraka eny amam-bolana amataona mihitsy ary ho an'ny sasany, de amin'ny fotoana farany zay fotoana hoe iresana hoe ahoana sa ahoana no tokony ataontsika amin'izay a dingana manaraka fa efa ela zay ny arahana, de amin'iny fotoana iresana mikasikany amin'ny firosonina am'le tena fanambadiana ara-dalàna amin'iny no mandrava sy manakana le ozina zay miasa eo amin'ny lafiny fitiavana. Raha ndray mandeha na indroa na intelo anao no niaran'izany de mety hoe fifandrifinjavatra, fa misy karazana mpitovo na lahy na vavy io dia sendra voafitaka foana izy, apetrapetraka olona foana izy, ary atao de milaza fa tsy le olona miaraka aminao akory ratsy saina ratsy toetra ratsy fanahy mpamitaka na sendra ny olona tsy vanina ianao tsy atompoko tsy any le olana, fa le ozina mitatao sy mitambesatra ao aminao no manositra le olona hiataka raha mikasa ny roso amin'ny fanambadiana ara-dalàna ianao. Ohatra anankiray ty tantaraiko aminareo ity, ndre mandeha nisy tovavy anankiray marina fa efa mpino kristiana izy io efa nandray an-tompo, nifankaty tamin'ny lehilahy anankiray izy, efa miasa io lehilahy io ary manana fototr'asa tsara mihitsy. Niaraka teo ry zareo heritaona mahery, tsy nisy olana mihitsy na tamin'ny an-dany na tamin'ny ankilana, de rehefa ndresaka izy roa fa hoaroso am'izay ny raharaha de ina ho inao no nitranga, niala le lehilahy nefa io lehilahy io mpino kristiana efa nandray an-tompo. Tiako fantatro zany fa tena hoe mivavaka tsara, niala le lehilahy. Kivy mihitsy lay vehivavy tamin'izany fotoana zany satria tsy naposiny ho niala taka zany lay lehilahy miaraka taminy, de rehefa nataniana ity lehilahy ity hoe inona ny antona toka azy niala, de hoe tsakasitrano bebeko ny anambady any vehivavy io, tsakasitrano bebeko. To anatin'ny volana maromaro taona raiky mahery tsy nisy olana mihitsy raha fanerasera tamin'ny fianakaviana rotota izy roa, tsy nametraka olana mihitsy lay renibeany, fa rehefa hoe roso ny fanambadiana tena ara-dalàna de zay nosakanany renibeny zay, de nanaiky any koa lay tovolahy nanaiky, de tamin'izany moa tenako nampahery tsotra any vehivavy io fa tsy azoko olona hoe ozina tena tombatiky ny problema. De tateorina indray
Dia fakat itu tamu nyulla, is. Dia rafa tak sana tu, refa watol marias. Dia tanya fantem. Dia bukan isfisi unjau tu tak sana tu, arafa tamu tu nafaran, lay marias. Tamu ti fantem ni tiada, dia efa vita fseun, efa vita fanetiran budiuns, efa zaina ni kanzo mariage ni zanakuru efa vomana le fianakaviana alay fiangonana anamasina mariage efa volona taolo zavatra rehetra fa izao tamin'ny ora farany dia niala le lehilahy niala le lehilahy miteny le lehilahy zany tamin'ilay vehivavy rehefa nataniko le vehivavy dia hoe tsy anjara angambany ny anay zay miteny lehilahy tsy anjara ny atsika de nisaraka de nresaka tamin'ny vadiko io vehivavy io de nitantarany tamin'ny vadiko ny zavatra rehetra efa nanjoa azy de avy eo nivadiko nresaka tamiko de tonga de fantatra avy hatrany hoe ozona mitatao sy mitametra zany a no fototra natonga ny lehilahy rehetra niaraka tamin'ity vehivavy ity nandao tamin'ny ora farana de nitoriteny tamin'la vehivavy a de nampahery azy a de vita nitoritenyko vita nyfampaherezana dia nivavaka ho azy a ary nitsodrano azy de nambarako taminy hoe mano am'izao sisy zao aza matahotra intsony fa andriamanitra efa mitay anao vita nivavaka gaba ny roandro tate orina tsy jaroko zay fa efa elaela niteny tamin'ny vehivavy andro ray lehilahy hoe mifonina aminao ah fa mbola tianao ary vonina ny anambady anao ka raha sitrakao dia hitondra ny ray aman-dreniko anao fisehoana fanoroany any aminao avo any amin'ray aman-dreninao de nieritreritra moa le vehivavy de nirivana iny satria andro maraina io vaovao iny noenina de nanaiky le vehivavy de inona nitraga vita somatsara ny fanambadiany efa niteraka zareo am'izao tsika miteny zao ary tsy manana olana ary atokantrano mihitsy izy mandraky tiany androany de fantarinao am'izany hoe nanao hoana zany mety ho fifaranyity vehivavy ity raha ohatra ka mbola ny tatao sy ny tabesitra teo aminy le ozona tsy mamela an'ity vehivavy ity anangana tokantrano mpahafantari ny mety ny nahazo azy tompany amindra fo aminao raha sendra manana fiainana taky zany anao am'ity andro androany ity ho azay fa manambady indray inono zao afatra izao rehefa manao ny asany ity karazana ozona iray ity zay miasa eo am'ny lafiny ara-pitiavana sy ara-panambadiana raha tokantrano de tako zao no ataony ataony mijaly ara-panambadiana zay rehetra olona ka hoe misy oza mety atao sy mitambesatra eo amin'ny fiainana ataony mijaly ara-panambadiana ataony manelina foana ary tsy mifidy mihitsy ty karazana ozony ity fa na lahy io na vavy io de ataony victime tokoa na rehefa tsy mijaly ara-panambadiana sy ara-tokantrany le olona dia ravany amin'ny fotoana mety lay tokantrany le olona ravany amin'ny fotoana mety ary misy azy ataony misarabelona ary rehefa tsy misarabelona dia ataony misaramaty ohatra zao ndre mandeha nitoriteny tany amin'ny kommune anankiray tao am'ilay tanàna ny atao hoe parafaravola de rehefa nitoriteny tao am'ilay fiangonana aho nanao seminera nanitry ny efatrandro de tam'izany no tafiresaka tamiko ny vehivavy anankiray zay nanana olana ara-panambadiana mitantariany tamiko hoe maditra ny vadina tena maditra ny vadina tsy mody an-trano ny vadina nefa izy amin'io a tena mpivavaka be ka rehefa nresaka izy zay de fantatra hoe misy ozona tsy matsangana tokantrano zany eo aminy misy ozona mpandrava fanambadiana zany eo aminy ka rehefa nataoko ny vavaka ho an'ny vehivavy io tamy zavy taoro zany no tapako ny ozona akory ny zavymagaga fa taorina kelin'izay tsy ampy andro anankiray akory de nanapa-kevitra ody le lehilahy nanapa-kevitra iverina amy tokantrano le lehilahy ary mandraky teny androany
dia tsy nisy olana intsony teo amin'ny tokantranony izy mivady matraky ty ny androany taona vitsivitsy lasa zay. Kanefa talohan'izany de fahoriana fijaliana noho ny ainany ty ramatoa ity, tena tsapany mihitsy hoe nampisento azy ny vadina ary nanzanaka nateraka izy ireo azy de tena misenty, tena misenty mihitsy vokatry olana ara-panambadiana nisy tamin'izy mivady io. De ny afarany moa de nysaraka tanteraka, tsy niverina ntsony ley lehilahy fa de raina Jesosy araky ny nambarako teo, rehefa tapaka ny ozina foana ny ary le ozina teo amin'ilay vehivavy satria ny vavako an'io ramatoa io aho dia ora maromaro tateo rino, de niverina le lehilahy. Tena fahagagana ke zany, tena fahagagana zany, niverina le lehilahy ary tsy niverina tamin'ny fiainan-dratsy ntsony fa de nanaja tsara ny tokantrano nisy azy. Ry havana malalo, raha sendran'izany ihany koa ianao mandrey ahy amin'izao fotoana izao de vaovao mafaly etoko anao tianao ny tompoandriamanitra, nataon'andriamanitra nandreso afatr' izao ianao satria te hamonjy anao izy, te hanafaka anao izy, te hitondra fiainana vaovao ho anao izy amin'izao telo volana maherikely milohan'ny amarana antsika ny taona misy antsika izao. Ka hoy aho aminareo zay mahita sy mandrey ahy amin'izao fotoana izao, manana olana ara-pitiavana sy ara-panambadiana ary ara-tokantrano ve ianao zay mandreha amin'izao fotoana izao? Tatakiny ahoana fisehon'le olana? Tsy ianao tsony ve zay tokony ataonao amin'izao fotoana izao? Sa efa isan'le olona zay tena mamoy fo tanteraka mihitsy ianao ary ohatrany hoe te hamony tena zany ianao satria tsy zaka anao hoe impiry impiry ianao no diso fanantenana raha ny fakaty taman'olona. Efa tsy zaka anao tsony le zava-misy hoe tena mafy aminao le vesatra ao anatin'ny tokantranonao hoe andro alina de fahoriana fijaliana ranomaso zany foana no mianjady eo amin'ny fiainanao. Ry havana malalo, raha mpitovy ianao, raha manana olana ara-pitiavana, manana olana ara-pitiavana tokoa, tsy mety tafavoaka amin'izany fanambadiana ara-dalàna zany, de hoy aho hoe aza kivy, aza mitanondrika, aza mamory fo, hiratra androany anie ny masoandronao. Ry havana malala, hiratra androany anie ny masoandronao, tsy lanzara izany ianao arak'izay tenin'ny olona taminao hatramin'izay hatramin'izay. Raha namonjy ny hafa Jesosy Kristy, raha nitaha olona izy ka tavavoaka tamin'ny lalan'ny fanambadiana ara-dalàna ihany ny olona sasany, dia afaka ny amonjy anao sy tahy anao ihany koa izy manomboka amin'ity andro androany ity. Hotapahako sy foanako mantsy ny fisiana ozina tsy matsangana tokantrano eo amin'ny fiainanao aorinany ty afatra etiko androany ity. Hotapahako zany ozina zany, hofoanako ny fisizany ozina zany ary hoy aho hoe raiso ny fanafahana amin'ity andro androany ity, raiso raiso amin'ny anaran'i Jesosy, vao hitanao ny herin'andriamanitra hiasa eo amin'ny fiainanao. Fanampin'izay a, raha mety ianao, raha mety ianao de tsara aminao ny miona aminay, tsara aminao ihany koa ny mamonjy ny fitoam-pivavahana zay ataonay fiangonana Refi Androndrakely. Tsara aminao zany satria le fionana iaonanao aminay dia andraisanao fanazavana misimisy kokoa sy afantaranao tokony ataonao ary ambonin'izany ahafahanay mivavaka mivantana ho anao manapaka le ozina, manafoana ny ery le ozina tsy matsangana tokantrano ary ahafahanay ihany koa mitsodrano anao. Izay matsy mino fa zay tsofiny rano de ho tain'Andriamanitra, zay rarinay soa dia ho amarin'Andriamanitra zany firarintsoa zay ataonay amin'ny olona izany. Tsy voatato ato mantsy izay no natsapan'izany fa efa antaona maro no natsapanay an'izany ary inonay fa tsy miova Andriamanitra ray, tsy miova Jesosy zanaka, tsy miova fanahy masina fa raha nombanay izy fahiny, lombanay izy tato ato de mbola ombanay izy amin'ity andro androany ity, omena aza ny dera sy ny aja ary ny voninahitry.
raha manana tokantrano kosa ianao ka manana olana ara-panambadiana ara-tokantrano amin'izao fotoana izao, tena hoe mijaly, tena hoe misy fahoriana be mihitsy eo aminao amin'izao fotoana izao. Efa kivy sy mamofo tanteraka ianao, de hoy aho hoe na ihany ko hoe efa nandahoanao vadinao ary araky ny teniny sy araky ny fehoeninao dia tsy antenaina iveriny intsony izy. Eritreritra ao zany, teniny olona zany, fa raha Andriamanitra rainy Jesosy Kristy, raha Andriamanitra zay nitiatsika tamin'ny alala Jesosy Kristy no hiditra tsetro fiainanao, dia tiako milaza vaovao mafary aminao fa ny impossible tonga possible. Io fahoriana sy fijaliana ary ranomasomahazo anao io dia afaka ody afaliana sy aravona ary fisaorana any Andriamanitra. Zany nitranga eo amin'ny fiainanao riavana malala zay mahita sy mandray ah amin'izao fotoana izao. Raha namonjy ny hafa matsiny tompo dia afaka mamonjy anao ihany koa izy. Riavana malala, tianao ny tompo, tianao ny tompo. Za manokana moa de vonina hivavaka ho anao mihitsy raha resy lahatra any amin'izao afatra entiko izao ianao. Vonina hivavaka ho anao aho ary fifaliana lehibe ho any mahita olona tafavoaka amin'ny sarotra indrindra izy ary lasa nanana tantara vaovao sy fiainana vaovao. De arao azy reto torohevitra omeko anao reto, arao tsara. Voalohany a, ianao a tsy maintsy mino ary resy lahatra fa Jesosy no tompo sy mpamonjy ity zao tontolo zao ity. Amafisiko matetetika mantsy any zavatra zany, tsy maintsy misy resy lahatra anao fa Jesosy Kristy lay zanaka raha tokan'Andriamanitra no tompo sy mpamonjy ity zao tontolo zao ity. Tsy maintsy mihitsy resy lahatra ianao fa izy rery ihany no vaaolana ho anao ary sokafo ny vavanao de mitenena hoe Jesosy io midira ato anatiko anao, makatoerina ato anatiko anao, midira ao amin'ny fiainako anao, midira ao amin'ny tokantrano misy ahy ianao. Dinganao voalohany zay fa ao amin'izay misy an' Jesosy de misy herin'Andriamanitra miasa ny fompa makaka tsy takatry ny saina, tena hoe tsy takatry ny saina arabaky teny. Faroa, mila tapahana ny ozina misy eo amin'ny fiainanao, mila foanana ny fisiny zany ozina zany mba tsy anohy ny asa ratsy ny intsony eo aminao sy ny tokantranonao izy. Telo volana sy tapany sisa de ho tapitra tanteraka ny titoana tiavitsika ity. Ho anatin'ny ty telo volana sy tapany ity dia mitoana anareo aho mba amonjy ny fitam-pihavana zay ataonay, mba tokany farantaonanao ho farantaona mafinaritra, ho farantaona andraisina faliana, mba tokanao raha andray ny taona vaovao zay ho avy anao dia andray ny taona vaovao miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa tsy sanatria hoe lay olana no sedrainao nianjara taminao tamin'ity taona ity de mbola iny ihany no osakely anao andray ny taona vaovao. Ao anaty ty telo volana ity de hiasa ny tompon'Andriamanitra, hiasa izy ka de zay mahatonga manasa anareo tokava tompoko mamonjy fotoam-pivavana zay ataonay fiangonana Refi Androndrakely. Isaky ny alady fidirina voalohany fitora sy sasany, fidirina faharoa amin'ny folora ary fidirina fahatelo mitolakandro amin'ny ray ora sy sasany iny. Zao ny lazainy baiboly, raha ny zanaka no anafaka anareo de ho afaka tokoa ianareo. Jaona toko fahavalo andiny fahina amy telopolo, raha Jesosy Kristy lay zanaka latokan'Andriamanitra zay nomenatsika mba hamonjy fanahyntsika no anafaka atsika amin'ny herina ozina de ho afaka tokoa ianao, tena ho afaka tokoa ianao. Tsaroko zao a, tamin'iny taona lasa iny dia nisy tovavy anankiray efa bebe taona ihany izy avy any fiangonana rahavavy anankiray de tonga tao amiko tao izy ary niona tamiko tao broko fandraisak'olony fa nanana olana amin'ny lafiny ara-pitiavana ity tovavy ity de mitovitovy am'le tatraiko taminareo tao no nanjo azy.
zay lehilahy niaraka tamiy de namitaka azy tamiy fotoana farany, de rehefa tonga atao ambroko izy de noazavaiko taminy hoe ranabavy, tsy ny fiangonana misy anao ny ratsy, fa fantatro fiangonana misy anao io, fantatro ny fahasoavan'Andriamanitra ho aminy, fa le ozina mihitsy no ao ambadiky ny zaolana mahazo anao zao. Fa saingy tsy voatosiky le fitaom-pivavahana zay atrehanao matetika io ozina io, ary tsotsy an'le mpiompon'Andriamanitra raha teo ihany koa ny anapaka le ozina na anao foana le ozina teo amin'ny fiainanao. De anika mpino kristiany anao, mpanaraka fitaom-pivavahana anao, efa nandray ny tompo anao, fa de tsy miova ny tantaram-piainanao. De rehefa avy niteny zavatra be dehibe taminy teo a, de nampanaky anazy fa anafaka azy ny tompo. De anisan'ny teko tamin'ny tovavy io de hoe aza mbola mieritreritry ny anambady mihitsy loha ianao na de efa mandeha ny arinytaona mangataka aminao aho, mba tsy eritreritra ny am'zany fa aloha hivavaka tsara ianao, aloha andro tsara amin'i Jesosy ianao, aloha ataoko mahatranitrany ny vavaka fanafana ho anao. De nyeo natamiko matetetika atao amboroko io vevo io tovavy io. De rehefa fakatia manolona ho ay ianao dia eto aty amiko aty izy de hivavako anareo anakiroa, fa tahaka zay nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa no ataony ho anao ihany koa. Marina zany teko zany ranabavo a, zay ny teko tamin'io vehivavy io tamin'izany fotoana zany. De vity de raina ny tompo, fa dia nifankatia tamina olona izy, nifankatia tamina vazaha anakiray, mbola tanora de tanora izy. De vita ny mariazina, vita somatsara mariazina, de lasa tany an-dafy tamin'ny fotoana vetivety mihitsy izy. De tamin'ny diako farany tamin'ny volana me tany la Frantsa teo, de eniny aho hoe anao fitaom-pivavahana toroteny tao amin'ny fiangonana RFI tany tao Paris. De tonga izy mba amodia sady tondra an'io vadiny io mba ionamiko mba ametrako tanana mba hotsofoko rano. De raina tompo, milamina tsara tokantran'izy ireo, mafanafo an' Jesosy izy mivady. Riavanao namonjy ny hafan'Andriamanitra monjy anao ihany koa. Ivavako anareo am'izay zaho, ivavako anareo aho, ny telefonina moa ahafahanareo mifandray amiko de io voasoratra io, ka apetrao fonao tananao fa hivavaka aritsika. Ry tompon'Andriamanitra raiky malala, raiko zay ny an-danitra ianao, misaotra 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 fa afaka tondra ny teninao a tamin'ity androandroany ity, nampafantatra ny olona fisiana ozina fotsiny ny olana misy ao fiainan'ny olona. Ko androany amin'ny anaran'i Jesosy manonona famindrapo ao ho andre olona zay nahita sy nandre ahy tamin'ity androandroany ity. Amin'ny anaran'i Jesosy tapako ny ozina, foanako ny fisiny, na le ozina mampahantra sy mpitondra fahaserana, na le ozina tsy mahavelo teny, na le ozina miasa ny fitiavana ny eo ny fitiavana sy ny fanambadiana ary ny tokantrano, tapako foanako amin'ny anaran'i Jesosy, tononoko ny fahasoavana ho an'ny olona rehetra zay nahita sy nandre ahy tamin'ity androandroany ity. Saotra raha io amin'ny anaran'i Jesosy no anaovana vavaka omena voninahitra mandrakizay mandrakizay ianao sora tompo. Amen. Zay zany tompoko no afatra nentiny ho antsika tamin'ity androandroany ity a, ka de mametraka ny mandra-piona manao velomanareo amin'ny herindray mbola hotohizako ihany ny fanazavana mikasiany amin'ny ozina, ka aoko vonona tsara ianao andre, ka ny horesako amin'ny herina zany a raha sitrapony tompo de la ozina mpitondra fahafatesana, ka dia aoka iomana isika amin'ny herin'ny androany. Tain'Andriamanitra daholo tompoko. Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharana iarahana amin'ny fiangonana RFI Androndrakely.